Naho salama tika ambane lagnitse tsy ankanavake koa. Anito, alimariky voalohan'aly mizaha tika, hijanjigne ty tohy talily re tsy very anao vaho hivoatsasy e tampa'e faharoe. Ho hino, ama ty andro samosa, berabera andro amizao ty re tsy very anahare amy ty dokoleha an-tanàgna eo te ie misy ampela mipetsak' an-dafory menarandra egny, i voatsase ty agnara'e. Ie re jahaly, nampanasa'e an-drene'e ty akanjo'e. Fohi'o tany amy izao i rakembay te ie, Ho aia iheo ty nampanasa'o ty lamba'o toagneo? Iraho nene ho are haname o ampela malaza i voatsase ty agnara'e zao ho rantoeko ho vinanto'areo. Nihalale ty rene'e te ie, Ko mandeha agne rehe vereke tsy ho salatse fa tsy manoin-dahy anio ty laza o ampela zao. Le ireke tsy nimete avao fa handeha. Ie re Alimareke mielizava amy zao nidian-tsokotsy behofaky, nagnombe hana, nisaravim-pilitse naho lefogno. Nagnombe satro-bory, volafotsy naho volamena. Nikatseak' amy zao re, magneno tivoke poneake akelohelo. Namanta ezao an-kiririsa i voatsasi'eo. Injoy t'indaty hoe ty samberene. O samberene eo mpanompo i voatsasy. Tsy ondaty igny hare fa igny re tsy very zao. Anohe do ty maoke tsy hitifats'aze fa anan-joanjiagnany igny. Natao hedo amizao ty maoke. Talilio aba ty lia oa ty samberene fa vognogne raho hitsano. Iraho hoa re tsy mana-talily, avy feie tsy avy ho ambahinin-drae, tsy avy ho ambahinin-drene, fa avy ambahinin-dravoatsasy. Naho an-tragno ao re, akaro. Ireke hoe ty samberene tsy afake mandray vahiny fa siloke. Atoroahy hoa re ty misy aze, ezao, ndre siloke re, fa iraho ka hirik' an-daforia agne feie niavy atoy. Nandesigna amy izao agn'andromba i voatsasi'e ao. Midira hoe ty tsasi'e ty ambahiniko. Natao amy izao i famonjeagney, Pok' avao ty halegne, tsy afake ty tsasi'e. Le ty hoeke ty natao'e te ie, Iraho tsy malaign' azo ve reke, fa o andro androany izao ro mbe faly ahy. Naho niavy alakamary rehe, niambahiniko fe iha niavy alimarike toy, Tsy mety amako fa mbe siloke raho. Atao'e falaigna aze raha manao igne nitorifike re holy. Fe ko moly rehe, hoe ty voatsasy fa ingo ty fandreagne, ingo ty ondagne, miroroa rehe. Ty andro toy ka mandrombogne ho avy oragney. Atoro'ay ho are tafia menarandra fa iraho tsy maintsy moly. Maraindray re vaho moly fa halegne o andro o mibiby io sady mamore-pasegne ty menarandra ty ao. Tsy tagna amizao re fa holy. Naho fa nahita igne ty voatsasy nagnorik' aze amoron-drano agne nanambetambe fe tsy afake re. Lasa amizao re namakivaky menarandra. Mipolia rehe kolahy hoe ty voatsasy fa ho vali'o raho. Teako niheofe raho ro mbe siloke. Aia hoa re, moly avao raho. Mifogne raho vereke, mipolia rehe maraindray vaho moly, fa laleke nio rano igny. Niroboka amizao re, efek' ambania'e ty menarandra, mipolia rehe vereke hoe ty tsasy. Efek' agnaragna'e ty menarandra, mipolia rehe kolahy fa handry ama'o raho. Raho nio voatsasy tsy miheregne le mijera ty tsikosendrako. Efek' ampiaragna'e ty menarana. Mipolia rehe vereke, lignaso ty alakamary maray, atao malaign' azo vao aho fe tsy akore hatao fa siloko. Nalipy menarandra amizao re. Fohy toreo ty voatsasy, fa igne ty lahilahy mba nitea nahakengo ty fo'e feie tsy anjara. Finao i menarandro amizao re, ezao, le havilasy ro nitogno. Izay koahy, ty talily miomba an'i Retsivery naho i Voatsasy i tampa'e faharoe, amy ty magnarake tika manohy ka ty tampa'e fahatelo.